Matsim-panahy entin'i Neny Ratovelo Jacqueline. Zava-mahatahotra no ataonao amin'ny fahamarinana, ho valin'ny vavakay, ry Andriamanitry ny famonjena anay ô, ry Tokin'ny faran'ny tany rehetra sy ny ranomasina eny lavitra eny. Amen. Hivavaka isika. Faly midera, mankalaza ary manome voninahitra ho Anao izay olom-boavonjinao, ry Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Ary faly koa miarahaba anao fa mbola nomenao tombon'androm-pahavelomana e, ka afaka indray hiombom-bavaka miaraka aminao eto androany. Afaka koa handre ny hafatrao mba ho fampianarana ho anay, hanome anay aina vaovao, herim-panahy ary koa fampaherezana ho anay mba hiatrehana izao andro feno fahasarotana izao. Mangataka ny famindram-ponao izay Tompo ô, mamelà ny helokay rehetra ary mba diovy amin'ny rà soanao izahay hafahanay miatrika ny voninahitrao. Dia mba meteza koa Tompo malala ô, hameno sy hamonto ny Fanahy Masina ao anatinay mba hanampy anay hifantoka tsara handre ny Teninao ary tsy hisy fanahy ratsy avelanao hampierikerika anay Tompo ô, fa handray tsara ny fampianaranao izahay, hitahiry ary hampihatra izany eo amin'ny fiainanay. Dia mitenena aza Tompo malala fa vonona handre Anao izahay mpanomponao. Amen. Mbola faly miarahaba antsika amin'ny anaran'ny Tompo ry havana. Ary faly koa manonona ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ny teny izay angalantsika fampaherezana ry havana dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'i Daniela toko fahenina ny andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-25. Bokin'i Daniela toko fahenina ny andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-25. Hovakina izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny Teny. Ary nony tonga teo amin'ny lavaka izy, dia niantso an'i Daniela tamin'ny feo malahelo, eny, niteny ny mpanjaka ka nanao tamin'i Daniela hoe, Ry Daniela, mpanompon'Andriamanitra velona ô, moa Andriamanitra izay notompoinao mandrakariva mahavonjy anao amin'ny liona va? Namaly ny mpanjaka Daniela hoe, Ry mpanjaka, Ho velona mandrakizay anie ianao. Andriamanitra efa naniraka ny anjeliny ka nanakombona ny vavan'ny liona tsy handratra ahy, satria fahamarinana no hitany tamiko. Ary teo anatrehanao koa, ry mpanjaka ô, tsy nanao ratsy aho. Dia faly indrindra ny mpanjaka ka nasaina nankarina avy tany an-davako Daniela. Dia nankarina avy tao an-davako Daniela, ary tsy hita nisy naratra izy satria nino an'Andriamaniny. Ary ny mpanjaka nandidy ka nentina ireo lehilahy niampanga an'i Daniela ireo, dia natsipy tao natsipy tao an-davaky ny liona izy mbamin'ny vady aman-janany, ary ny liona nanan-kery taminy ka nanapatapaka ny taolana raha tsy mbola nipaka tamin'ny vodin'ny lavaka akory aza izy. Amen. Izany sitrapon'Andriamanitra izany indray ry havana no tonga androany mba ho fampaherezana ho antsika, hangalantsika vantsim-panahy. Iza tokoa moa ity Daniela izay nanehoan'Andriamanitra zava-mahagaga ity? Daniela dia lehilahy manana ny maha izy azy tokoa teo amin'ny fanjakan'i Dariosy, lehilahy manam-pahalalana be koa, ary ny tena nampiavaka azy teo amin'ireo manodidina azy dia lehilahy manana fahendrena tokoa Daniela ary tena natahotra an'Andriamanitra. Ary izany no nahatonga an'Andriamanitra hanandratra an'i Daniela amin'ny toerana ambony amin'ny fanjakana rehetra satria ny olona izay matotra amin'ny fiainam-bavaka tokoa, matotra amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra dia tsy maintsy hanaovan'Andriamanitra zavatra tena matotra ihany koa. Ny antony voalohany tena nankasitrahan'Andriamanitra an'i Daniela koa ry havana dia satria manam-panahy hendry Daniela, ary io fanahin'ny fahendrena avy amin'Andriamanitra io, io no nitari-dalana an'i Daniela hatrany hatrany, nanapaka tao anatiny ary nanosika an'i Daniela hivavaka, hifandray ary hifamatotra mafy amin'Andriamanitra. Ary hita tokoa ry havana fa ny olona izay tena itoeran'ny Fanahy Masin'Andriamanitra dia mahita tsirony mandohalika mivavaka amin'Andriamanitra isan'andro isan'andro. Dia tahaka an'izany Daniela, nivavaka intelo isan'andro Daniela ry havana. Ary noho izany fifamatoran'i Daniela mafy tamin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka izany, eny na dia tonga tokoa aza ny didy fa tsy maintsy atsipy any an-davaky ny liona izy, dia tsy tanteraka taminy ny fikasany ratsy hanapotehana azy satria Ny olona tia vavaka dia tsy maintsy anehoan'Andriamanitra fahagagana tokoa ary asiany fefy manodidina azy sy ny fiainany iray manontolo. Raha toa moa ka mipetraka amintsika ny fanontaniana androany hoe aiza ho aiza eo amin'ny fiainantsika tokoa ny fanatrehana sy ny fanapahan'ny Fanahy Masin'Andriamanitra? Tsarovy ry havana. Fa raha maniry zava-tsoa ho tonga eo amin'ny fiainantsika isika, dia tokony mba hifanandrify amin'izany faniriantsika izany koa ny fitiavantsika an'Andriamanitra, ny fahendrentsika, ny famatorantsika ara-panahy ary ny fitiavantsika mandohalika mivavaka isan'andro isan'andro, satria arakarak'izay afafintsika tokoa no ho tsy maintsy ho jinjaintsika eo amin'ny fiainantsika. Fantatsika ihany koa ry havana ny tantaran'i Elia, mpaminany lehiben'Andriamanitra. Rehefa nihantona ny orana ka maina tanteraka ny tany, dia nirahin'Andriamanitra izy handeha ho any Zarefata, any amin'ilay vehivavy mpitondra tena mamelona zaza iray. Io no nasain'Andriamanitra hamelona azy. Dia lasa ny saina amam-panahy ry havana, lany mieritreritra hoe, angaha moa dia tsy misy olona hafa manan-katao any Zarefata any handray an'i Elia? Fa naninona aza ny antony nisafidianan' Andriamanitra an'ity vehivavy mananotena ity? Andriamanitra ry havana tsy adala fa tena hendry loatra, ka matoa Izy nisafidy an'io vehivavy mpitondra tena sady mahantra io an, hitoeran'i Elia, dia satria io vehivavy io dia io mihitsy no tiany hanehoana fahagagana. Io vehivavy io tokoa mantsy an, dia tena tia vavaka, mankatò, matahotra an'Andriamanitra ary mametraka an'Andriamanitra mihitsy ho lohalaharana eo amin'ny fiainany. Izany rehetra izany no nohamarininy teo amin'ny fiainany ka na dia tena tao anatin'ny fahantrana tanteraka aza izy mianaka kely dia tsy mba namihina izay kely teo an-tanany fa mbola nizara tamin'i Elia ilay lehilahin'Andriamanitra ihany. Ary raha na dia naharitra 3 taona sy tapany tokoa aza ny haitany, Izy mianaka kely sy Elia kosa tao anatin'izany fotoana izany dia hain'Andriamanitra tokoa ny fomba mahagaga nanafahana sy namonjena ny olona tia vavaka sy mafy fatorana tamin'Andriamanitra satria ny Tompo tokoa ry havana tsy mba hanary ny olona izay tia Azy izany mihitsy. Ny hitantsika ihany koa ry havana ao amin'ny Salamo faha-55 ny andininy faha-16 sy ny faha-17 dia hoy Davida amin'io Salamo io hoe, Raha izaho, hoy Davida, dia Andriamanitra no antsoko, ary Jehovah no hamonjy ahy. Hariva sy maraina ary ny mitatao vovonana no hitarainako sy hitolokoko, dia hihaino ny feoko Izy. Izany no fijoroana vavolombelona nataon'i Davida, ry havana. Koa na dia teo tokoa, na dia nandalo fahasarotana mafy tokoa ary izy raha niatrika ady tamin'i Goliata, dia nampandresen'Andriamanitra tamin'ny fomba izay tsy takatry ny sainy. Fomba mahagaga tokoa ny nampandresen'Andriamanitra an'i Davida ry havana, fa Goliata kosa dia niatrika ny fahafatesana. Mba fantatsika ihany koa moa ry havana Davida, Davida anie ka mpiandry ondry kely no nasandratr'Andriamanitra ho tonga mpanjaka e! Izany rehetra izany raha jerentsika ny fiafaran'ireo olona karazany telo samihafa ireo dia hita tokoa ry havana fa tsara fiafara avokoa izy telo. Izany dia manambara tokoa fa ny Tompontsika tsy mba miangatra izany, tsy mijery izay toerana misy antsika koa, fa na ambony toerana isika, na olon-tsotra isika, na mahantra na manan-karena dia samy tian'Andriamanitra avokoa ary anehoany fahagagana sy fitiavana rehefa tia Azy, mazoto mivavaka Aminy, tia mifandray sy mifamatotra Aminy, mankatò ary mametraka ny fiainany iray manontolo eo Aminy. Fantatra tsara ry havana fa i Daniela ity tsy vitan'ny hoe nangataka ny Fanahy Masin'Andriamanitra hitoetra sy hanapaka ao anatiny fotsiny, na koa hoe nazoto nivavaka intelo isan'andro dia vita, fa tena nino tanteraka an'Andriamanitra ilay ivavahany izy, ary dia nasahy namaly ny mpanjaka mihitsy aza izy, izany dia hita eo amin'ny andininy faha-23 hoe, Andriamanitra ozy izy efa naniraka ny anjely ka nanakombona ny vavan'ny liona tsy handratra ahy, satria fahamarinana no hitany tamiko. Ary teo anatrehanao koa, ry mpanjaka ô, tsy nanao ratsy aho. Izany toetra tsaran'i Davida izany, ry havana, tokony mba hananantsika ihany koa, izany hoe mivavaka amin'ny finoana tanteraka amin'izay amin'ilay Andriamanitra ivavahantsika. Hoy mantsy ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Hebreo toko faha-11 ny andininy faha-6 manao hoe, Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy. Fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa mino Izy sady dia mino Azy fa sady mpamaly soa izay mazoto mitady Azy. Daniela koa mantsy na dia fantatra aza ry havana fa hoe tsy maintsy ho atsipy ao an-davaka ny liona, izy kosa teo anatrehan'izany dia tsy mba natahotra, tsy mba kivy satria matanjaka be ny finoana tao anatiny, ilay finoana an'Andriamanitra izay ivavahana, tsy hanary azy fa hiaro azy isan'andro isan'andro. Koa andeha ry havana mba hianianatra an'i Davida sy Daniela isika, hazoto hivavaka intelo isan'andro. Ary mba ataontsika ao anatin'ny fandaharam-potoanantsika mihitsy ny resaka vavaka. Mety ho sarotra angamba ny fanatanterahana izany amin'izao voalohany izao, fa ny ataontsika dia mangataka ny Fanahy Masin'Andriamanitra hanampy antsika hatrany hatrany. Rehefa ataontsika ao an-tsaina fotsiny ny hoe ity vatako ity dia mila sakafo intelo isan'andro mba hatanjaka, dia tokony koa ataontsika ambonin'izany rehetra izany ny fiainam-panahintsika. Tokony mba homentsika sakafo intelo isan'andro koa dia ny vavaka, mihaino sy mamaky ny Tenin'Andriamanitra ary mandinika an'izany mba hananantsika tanjaka fanahy be dia be. Aoka tsy avelantsika ho farofy sy mahia ny fiainam-panahintsika fa aleo mifandanja tsara ny herim-batana sy ny herim-panahy. Ary amin'izao vao manomboka izao dia mba miezaka mafy aloha isika manazatra ny fo, ny saina, ny vava, ny lohalika, ny vatana iray manontolo hivavaka isan'andro isan'andro. Ary ny fiafaran'ny fiainantsika dia minoa fa tsy maintsy ho ambinin'Andriamanitra tahaka ny nanambina ny fiainan'i Daniela koa. Araka ny teniny ao amin'ny Salamo toko faha-28 ny andininy faharoa manao hoe, Fa ho haninao tokoa ny asan'ny tananao, sambatra sady ambinina ianao. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany, fa ny fahasotoana mivavaka sy ny finoana an'Andriamanitra kosa dia mba ataovy aminay mpanomponao rehetra. Amen. Hivavaka isika. Faly izay mpanomponao, ry Andriamanitra Rainay izay any an-danitra ô, raha mbola nampahafantarinao indray aminay indray androany fa ho avahanao tokoa ny olona izay tia sy mazoto mivavaka aminao, ny olona izay mifamatotra sy mifankazatra tsara aminao, ary ny olona mino sy matoky Anao fa Andriamanitra afaka haneho fahagagana sy famonjena eo amin'ny fiainanay Ianao. Nasehonao taminay Ianao koa, Tompo ô, fa ireo mpanomponao telo samy hafa ireo dia Daniela, Davida ary ilay vehivavy mpitondra tena. Samy manana ny fiainany, samy manana ny toerana nisy azy izy ireo, ary samy manana ny fari-piainany ihany koa. Kanefa kosa, Andriamanitra ô, teo anatrehanao, dia mitovy tanteraka izy ireo satria samy tia Anao, samy tia mivavaka Aminao, samy mifamatotra mafy Aminao ary samy mankatò sy matahotra Anao ary mino Anao ihany koa. Izany rehetra izany no nataonao dia tianao ho fantatray tokoa androany fa Andriamanitra tsy mijery tavan'olona Ianao, Andriamanitra tsy mba miangatra Ianao fa izay rehetra tia Anao sy mifandray Aminao amin'ny alalan'ny vavaka dia tianao avokoa Arovanao, vonjenao ary anehoanao ny herinao sy ny fahagaganao. Fa ny zavatra tena tianao ho tanterahanao, tanterahanay, fa tsy ho diso lalana izahay dia tokony hangataka isan'andro isan'andro ny Fanahy Masinao mba hameno, hitoetra ary hanapaka ao anatinay. Ary io Fanahy Masina io no hanosika anay ho tia sy hazoto hivavaka aminao isan'andro isan'andro. Rehefa matanjaka tsara mivavaka izahay dia hitombo ho azy ny finoana ianao ka na dia tsy maintsy hiatrika sedra aza izahay noho ny fiainana dia mino sy matoky fa hanafaka sy hamonjy anay ianao ary ho azonay antoka tsara koa fa ho ambininao tahaka ny nanambinanao ny fiainan'i Daniela ny fiainanay araka ny teninao amin'ny Malakia toko fahatelo ny andininy faha-17 manao hoe ka dia ho hitanareo indray ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka dia ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy. Amen. Raiso ny tso-dranomasina avy amin'Andriamanitra Raintsika ry havana. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho, ary aza mierikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho sady mamonjy anao, eny, mitantana anao amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho ary hiteny aminao hoe, Ianao no omban'ny tanako, eny, ny sandriko no hampahery anao. Ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.